Ny fanekem-pinoana fahaefatra. Manambara ny finoantsika an'i Jesoa Kristy isika dia araka ny tenin'i Jaona Mpanao Batisa hoe, Indro ny Zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'i Andrea hoe, Efa nahita ny Mesia izahay. Sy araka ny teny nataon'ny Samaritana hoe, Ny tenanay no nandre ka fantatray fa Izy tokoa no Mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'i Petera hoe, Ianao no Kristy Zanak'Andriamanitra velona, Ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teny nataon'i Tomasy hoe, Tompoko sy Andriamanitro. Amen.